Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 27 novambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 28 novambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana mahakasika ny morontsiraky ny Nosy. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa any atsimo Sambava amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Toamasina. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo kosa any atsimon'i Farafangana manomboka ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anjozabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorina tandrifin-drahona manakaiky an'i Taolanaro. Avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anjozabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anjozabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Velanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona amin'ny vao maraina. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona ny eo anelanelan'Analava sy Nosy Be, ny maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bombaomby ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaka iray aotra faingo dimy metatra.